Olona iray indray no namoiny haino maly vokatry ny ivelana aretina COVID-19. 8 ireo tranga vaovao ary 15 ireo sitrana somatsara. Toy izao indray ny fivoaran'ny ivelana aretina COVID-19 teto Madagasikara tao anatin'ny 40 ora farany araka ny tatitry ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Izao indray ny fivoarany antotanisa andro mitondra ny tsimoka aretina coronavirus 20 ny tranga vaovao 15 ny sitrana iray ny namony ainy 28 ny fitambarany ireo fitilinana tao. Nanomboka ny 13 martsa 2020 hatramin'ny 14 jona 2020 natratra 17 serivo sy 7 kosa ny sitrana manome ny salanisa 8 faingoroa 20 isanjato 77 kosa ny namony ainy manome ny salanisa 2.5 isanjato. Mitotaly 77 sy 8 sy 3 sy ray alina sy 2 hetsy ny fitambarany fitilinana tao. 70 ny tranga manana fahasarotana na ny forme grave hatramin'ny datiny 14 jona. Toy izao ny fitsinjarana isamparitra faritra Analamanga 50 ny tranga vaovao 30 ny sitrana iray ny namony ainy. Faritra Loatra Mangoro 6 ny tranga vaovao. Faritra Matsiatra Ambony 2 tranga vaovao 70 ny sitrana. Faritra Vakinakaratra 6 ny sitrana. Faritra Atsimo Andrefana 5 sitrana. Faritra Vatovavy Fitovinany 3 tranga vaovao. Faritra Jorombe 2 sitrana. Faritra Betsiboka 2 sitrana. Faritra Sofia 2 tranga vaovao. Mitsinjara toy izao ho an'ny faritra Analamanga manokana. Distrikan' Ambohidratrimo 2 tranga vaovao, Antananarivo Atsimondrano 2 tranga vaovao, Antananarivo renivohitra 20 tranga vaovao. Mitotaly 50 ho an'ny faritra Analamanga. Ireo no manome ny antotanisa ny 14 jona 8 tranga vaovao 15 sitrana iray ny namony ainy 28 ny fitambarany fitilinana tao.